للصالحات وللمكارم والتقى، نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا. والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. Sekalian fafi dua. Hein? 15e dua awana tibuk mas del Quran Karim. Dua zendrisa sekalian ti io dua tena manandanja anatin'ny Quran. Dua zendrisa sekalian ti Allah tena nampirisika antsika zanak'olombelona ampidianareo matetika. Fa tsika ndraiky mety tsy azontsika hono izao. Fa le ataka, le vavaka zay nampodipodiny Allah, tsika nambara dua zay mila ampodina matetitetika. Boko misy fiantraikany ino amin'ny subconscience-nao zany izy io. De dua zay ndresantsika zany tena hoe nampodipodiny Allah matetika. Fa zo tsika manao izy io tsy tsara mba nidinitsika hoe ino le dua zay namena Allah subhanahu wa ta'ala tsika io. Dua manandandra ay tsy hitako hoe dua io tokony ilain'ny zanak'olombelona afa-tsy io. Le sahaba nivola raha ohatra mba nihaineny kesin'i Allah subhanahu wa ta'ala io dua io fo aminay, zay tsy mety raha tsara koa amin'ny dunia ty koa. Ani mety mandiniky ino dua io. Dua io ataontsika isan'andro antsika mangataka amin'i Allah. Fa manomboko ny anao mitandreny dua ty zany tiako anao sady mandinika ampidio anatin'ny subconscience-nao zany le zavatra mba ahafahantsika zany ahazoantsika tombotsoa aminazy io. Dua io natomboko ny Allah subhanahu wa ta'ala Coran amin'ny alalan'ny dua io. Ino soavana aloha anatin'ny Coran? Ino soavana aloha anatin'ny Coran ya jamaa? Suratul ino? Suratul Fatiha. Tsy zay? Suratul Fatiha firy fois tsika mamaky izy io isan'andro? Amin'ny obligatoire zany firy fois tsika mamaky izy? Hein? Nino? Firy fois? 6 fois? Obligatoire, misala obligatoire firy fois? Salatul Fajr firy fois zay? 2. Salatul Dhuhr firy fois? Efatra plus 3? 6 zany edy e. En total izy 17 fois. Salatul ino? Salatul Asr firy koa? Efatra. Efatra plus enina iny? Firy? 10. Awa. Salatul Asr. Salatul Maghrib firy fois? 3. Plus zay plus 3 zay? 13. 13 zay. De Salatul Isha firy amizay io? 13 plus 4 amizay? 17 fois. Dua eka aminazy io tena manandandra Allah subhanahu wa ta'ala amin'ny dua io milaza amintsika hoe ihdina siratal mustaqim. Tsika isan'andro mampody izy io. Manandandra zany ihdina siratal mustaqim. Tariho zay ya Allah amin'ny lalany mahitsy. Tariho zao amin'ny lalany mahitsy. Lalany zay misy fahitsiana, misy fahamarinana, tariho zao amin'ny zavatra io. Suratul Fatiha io koa Allah subhanahu wa ta'ala fa koa ataontsika mangataka dua zay. Atsika mety mangataka amin'i Allah foana, fa fangatahana amin'i Allah subhanahu wa ta'ala zany misy hoe misy fomba. Anao koa mila duanao ekesin'i Allah subhanahu wa ta'ala zany misy nidam, misy zavatra tsy maintsy hainao koa tianao duanao ekesin'i Allah subhanahu wa ta'ala. Anao mangataka tonga de valiny Allah subhanahu wa ta'ala. Malo manontany ustaz kay koa ma dua zany za zo koa misy angatako tonga de valiny Allah subhanahu wa ta'ala. Le anao mangataka 5000 ndraiky 10000 aminakahy, anao misy fomba ny système anaovanao fahaizantsika hoe flattage. Safosafoenao ustaz iny, dokodokafinao ndraiky niny e, nababla iny 5000 koa za. Anao mody an-tsana amin'ny vola mamanao za ty koa te vitina biscuit tena iny. Kadikady mamanao ka zany mama, ha misy biscuit tsara be zay. Io fa na hoaninao izy, flattenao jiaby izy ka ta hazonao izy. Anao mila angataka volan'ny goûter babanao anao vola aminazy, papa, anao mashallah, anao papa za tsy mety olo tiako mandilitra anao baba e. Ah baba. Anao olo tsara, anao manana toetra tsara, olo jiaby ne volony anao baba mashallah ndraiky nino, za koa ma baba amaiza 5000? Azo sa tsy azonao 5000? An? Anao deky ah za koa atao baba io atao tsy te hanome, azo fidokodokafanao izy ndraiky fanomezanao la nampiakarinao izy jusqu'à tamy la ameko izy 5000 ty. Ke Allah subhanahu wa ta'ala. Antsika mila doantsika kesin'i Allah subhanahu wa ta'ala. Antsika mila antsika zany mivaly misy zavatra io anatin'iny Qur'an ao amin'ny souratul Fatiha Allah subhanahu wa ta'ala mampianatra antsika zavatra zay. Anao mahita fa raha jiaby ataonao blocage. Tsy tafiboaka tsy tafiboaka ato nino souratul Fatiha ao mamaha izao. Jamaa. Raha anao zany manana safidy anakiroa, za mandeha ato sa za ndeha ato, ihdina sirat al mustaqim, ya Allah ihdina, tariho zaho amin'ny sirat al mustaqim, amin'ny sori-dalana zay tsara zay. Raha anao misalasala, za mandeha voyage sa tsy handeha voyage amin'ny taona ity. Ampodipodiana be tsika ihdina sirat al mustaqim. Zay vakitsika am salah foana fa tsy anao zany apetraka anao am Allah subhanahu wa ta'ala ya Allah apetrako aminao fa tsy za ko voyage io mahatsara zaho ataova za mandeha mi voyage io fa ko voyage io ndraiky blocage aminakahy za ka aza atao kamo mandeha agny. Anao zany mila hanambady anao mbola ah tsy haiko eky iny tiako ty ma tiako ty kay tsaratsara ty kay tsaratsara aia amindreo ty mandianako ty kay aty mijoko any ty kay aty apetraho ampelatany Allah subhanahu wa ta'ala teneno ihdina sirata al mustaqim ya Allah apetrako aminao raha jiaby ty. Raha vehivavy koa izy misy olona avy misy olona andeha hangataka anao boka koa na koa misy olo koa andeha hangataka fa misy olo telo andeha hangataka anao anao milay hoe aia andehanako aminazy ty aia mety misy hatsarana aminaka aminazy ty apetraho am-pelatan'i Allah subhanahu wa ta'ala ampodiana bintsika ihdina sirata al-mustaqim Jamaa misy dikany ambarantsika Mahatonga antsika mikosaly dimy isan'andro, adhkar, adhkar, isaka vita solat, astaghfirullah, astaghfirullah, misy dikany jiaby ne izy io fipoderana izy io matetitetika ô. Soratul Fatiha antsika farany kely anao koa silamo, mamango tsatsa fa silamo, farany kely anao tokony mamaky ihdina siratal mustakim 17 fois amin'ny fiainanao. Anao maraindrainy mifoha mandiniky za eo andia hiasa e! Ampodiana bitsika ihdina siratal mustaqim. Mba nokafan'i Allah subhanahu wa ta'ala hampahitsy anao amin'ino? Amin'ny hatsarana zay. Donc, donc zany amin'ny souratul Fatiha misy firy verset zao? Sept versets. Awa, souratul Fatiha misy sept versets. Nefa sept versets amin'ny souratul Fatiha io, raika aminazy foana doa. Ino antony? Sept versets ny souratul Fatiha manomboka baka amin'ny Bismillah miafara amin'ny wala dhalin zay nefa raiky foana doa aminazy ao. Ilay antsika koa mipody amin'ny hadith zany, hitanao amin'ny hadith Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam mahazava amintsika hoe fa ilay anao anie mamaky souratul Fatiha anao miteny alhamdulillahi rabbil alamin, io anao karaha mikohana ndraiky Allah. Allah mamaly andevonakahy mujeva antsika zay. Souratul Fatiha tsy mandehandeha foana fa tsika zay malaky antsika misoala mitarawih milomay mamaky Souratul Fatiha. Non, anao tokony mamaky Souratul Fatiha am-pitiavana satria anao mikorana amin'i Allah subhanahu wa ta'ala aminazy io. Fa le zavatra tena important aminazy io al-hidayah, le fahitsiana, io tena important ya jamaa. Ohatra anao nahitsy ino koa zavatra ilainao ankoatran'izay. Anao koa nahazo hidayah io, ino koa zavatra ilainao koa fa tsy janona miambanao foana, ihdina sirat al mustaqim, io le sirat, anao am donia ty olo mahitsy ke logique anao am donia olo mahitsy boko anao very lalina am an, anao koa fa nampahitsiana Allah subhanahu ndreo sahaba ohatra hoe nikesiny Allah io foana nikesin-dranahary am doane zay efa mahita fahasambarana be, ihdina sirat al mustaqim, dikan'izay ze safidy jiaby ataonao Apetraho amin'ino? Amin'ny ihdina sirat al mustaqim. Azontsika jama? Amin'io amizay amin'ny doan souratul Fatiha Allah ampy antsika karakory atao mangataka aminazy. Vanalohany amin'ny souratul Fatiha manomboka baka amin'ino? Ha? Manomboka baka amin'ny bismillah, namangataka fahefana amin'ny Allah bismillah rahman amin'ny alalan'i Allah zay. Manahaka amizay ino? Faharoa Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ya jamaa, ino dikany Alhamdulillah? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Izy afaka mamba idiny dekany Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Dera sy voninahitra rehetra eo aminao Tompo Allah subhanahu wa ta'ala. Anao zany nambaran'ny ulama, anao zany koa milangataka doa amin'i Allah subhanahu wa ta'ala, derao tsendriky Izy. Anao mila midera Allah subhanahu wa ta'ala. Anao kofa tsy mahay zany hoe tsy mahay tokony ino ino aby le formule tokony derako Allah subhanahu wa ta'ala zay. Ampodiana basy hoe Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Aleo anao mangataka doa anao atombohy Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kofa tsy hainao zany dera. Satria maro be fide. Ataontsika ilay manao doa amin'ny rythme. Antsika manao doa amin'ny nino amin'ny zavatra ataontsika tokony tsika vana aloha tokony ataontsika fa midera Allah subhanahu wa ta'ala. Ino fiderana Allah subhanahu wa ta'ala? Allahumma inni as'aluka bi asma'ika al-husna wa sifatika al-ulwa. Allahumma inni as'aluka bi anna laka al-hamd la ilaha illa anta al-ahad as-samad. Anao midera Allah foana. Allahumma inni as'aluka bi anna laka al-hamd. Mahakaza fiderana Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma laka al-hamd. Allahumma laka al-hamd. Anta nuru samawati, anta nuru samawati wal ard wa man fihim. Allahumma laka al-hamd. Ya Allah, aminao le hamd fiderana jiaby. Anta nuru samawati wal ard wa man fihi. Anao le azavana ny samawati, lanitra ndraiky nini, ndraiky tany ndraiky zavatra jiaby mampodidin'izy io jiaby io. Wa anta al-qayyumu samawati wal ard. Anao zany kofa manao doa zany derao tsindrika Allah subhanahu wa ta'ala. Karaha ataonao mila raha amin'olombelona deranao olo ino any dera tsindrika Allah subhanahu wa ta'ala. Zay Allah natombokiny Allah subhanahu wa ta'ala suratul Fatiha Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Voaderanao Allah subhanahu wa ta'ala. Satria mpaminany sallallahu alayhi wa sallam zay anao mizaka koa izy manao doa tsy maintsy atomboka amin'ny fiderana Allah subhanahu wa ta'ala. Le anao fa baka nidera Allah subhanahu wa ta'ala. Ino zavatra tokony ataonao amizay? Ino le aya manaraka? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Manaraka? Ar-Rahmani Rahim. Ino dikan'izay? Izy lehibe hinakinaka ay be famindram-po. Ar-Rahmani Rahim. Anao amizay avy mandeha minino manohy anaran'i Allah subhanahu wa ta'ala. Nambany Allah subhanahu wa ta'ala anatin'ny boky masina al-Qur'an. Tanesinao aya ty, Allah mila mahambara amintsika hoe anao koa mangataka aminazy, mangatahanao amin'ny anaranazy farantsa. Walillahi al-asma'il husna. Allah izy tena manana anarany farantsara zay. Walillahi al-asma'il husna fad'u biha. Ay angatao izy amin'ny anarany farantsara misy aminazy io. Allah, Ar-Rahman, Ar-Razzaq, Al-Ghafur, Ash-Shakur. Jiaby anaran'i Allah subhanahu wa ta'ala. Dia arakaraka zavatra ilainao eo no mampiasa le nino anaran'i Allah subhanahu wa ta'ala. Ny deranao izy vanareo Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Zavatra ilainao ty hinakinaka an'i Allah, hidaya, fahitsiana, amin'ny janna, maivakevana. Rahma zany ilainao zay. Ar-Rahmani Rahim. Anao mila maly Alhamdulillahi Rabbil Alamin ya Razzaq. Anao le mpanome le andraha masoandro. Dia kantsinao izy amin'ny anaranazy le Razzaq io. Anao ohatry mila fahotanao fa feno Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin ya Ghafur. Anao le mpamela heloka. Anao mitady fitiavana Allah subhanahu wa ta'ala. Io le wadud. Al-wadud io za zio mety nanomenao, anao nanome za zavatra za manomenao, fa wadud zany io tsy sata mila hoe hambiny baka aminao zay fitiavana. Anao koa mila fitiavana Allah subhanahu wa ta'ala hoe Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Anao midera io tsiny. Anao koa miteny ya wadud. Oh no wadud. As'aluka widda. Za mangataka aminao le widda fitiavana tena. As'aluka hubbaka. Za mangataka aminao fitiavana, fitiavanao ya Allah aminakahy. Anao mety mitady riziki vantsika hoe. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ya Razzaq, urzuqni. Ya Allah, ô Anao le Mpanome-draha masoandro, zaho omezan-draha masoandro. Soratul Fatiha mampianatra antsika karakôry atao mangataka amin'i Allah subhanahu wa ta'ala mba fandoanao ekesin'i Allah subhanahu wa ta'ala mba Allah walillahi al-asma'ul husna, Allah izy le manana anarana farany tsara indrindra, fad'u biha, angatanareo amin'ny anaran'i Allah zay, angatanareo amin'ny anarana zay, dikan'izay Allah mampianatra antsika mangatanao amin'ny anaran'i Allah subhanahu wa ta'ala. Mazava amintsika? Voalohany ino? Fiderana Allah subhanahu wa ta'ala. Zay. Anao koa mangataka dua Allah subhanahu wa ta'ala, fiderana Allah subhanahu wa ta'ala. Faharoa nino? Fiantsoinao izy amin'ny anarana azy, arakaraky zavatra ilainao zany kahinao izy amin'ny anarana azy, izy le manana anarany tsara zany. Le haintsika 99, jerevo mila ianarana jiaby, iny koa misy tantaranazy manokana koa isaka anarana aminazy iny. Antsoy izy amin'ny anarana azy arakaraky zavatra ilainao. Fa eto zavatra ilaintsika al-hidayah, hidayah io zany anao mikaiky izy amin'ny anarana ino? Le be hinakinaka, anao le be hinakinaka, anao le manome hinakinaka, ya Allah, omeo za le hinakinaka amin'ny ihdina as-sirata al-mustaqim. Mazava iny le faharoa. Fahatelo ino? Ihdina as-sirata al-mustaqim manaraka sirata alladhina an'amta alayhim. Tsy zay? Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim adinantsika Maliki Yawmiddin. Awa. Maliki Yawmiddin. Mpandrakany andro zay ipodianantsika am Allah. Anao zany manome alibiasan'i Allah subhanahu wa ta'ala. Teneninao izy amin'ny alibiasana azy. Anao Malik ya Allah. Anao lehibe Malik Yawmiddin. Mahay na ambony tany eto maro ny volana izy Malik, Malik, mpanjaka, mpanjaka. Fa amin'ny andron'ny Qiyama, anao foana mpanjaka amin'ny andron'ny Qiyama fa tsisy olo hafa koa. Anao foana tompo safidy Malik Yawmiddin. Omezanao alibiasan'i Allah subhanahu wa ta'ala. Voalohany anao midera Allah. Faharoa anao miantso izy amin'ny anaran'ny farany tsara indrindra, na koa tsy hainao tohina jiaby anaran-dRanahary, Ya Razzaq, Ya Ghafour, Ya Shakur, tohina jiaby. Zay mahatonga hoe mody antsika Ayatul Kursi manan-danja satria ao amin'ino miresaka anaran'i Allah subhanahu wa ta'ala. Miala am'zay am'zay anao nino? Anao am'zay avy miteny hoe Maliki yawmiddin. Anao manino? Manabe Allah subhanahu wa ta'ala hoe anao le mpandraka ny andro fitsarana zay. Fiderana io. Ino amizay le manaheka aminazy amizay? Ihdina sira maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu. Tena marina Allah anao zany eto zany anao zany milefitra am Allah. Iyyaka na'budu. Anao foana le Tompo enay ya Allah. Anao foana zay koa misy problème iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Anao foana zany ya Allah zany hoe Tompo enay. Ay anao foana ya Allah nino ilainay zany famondrena jiaby zay. Anao zay ilainay famondrena ary anao zany ya Allah ilainay fanampiana. Zay tsy manompo raha hafa ya Allah. Anao zay io mila mahambara fa tsika milefitra anao am Allah subhanahu wa ta'ala. Anao zay manambany tenanao. Ya Allah zay hitanao za mitady raha aminao. Zay hitanao za manompo anao foana ya Allah. Zay hitanao zany hoe mitady fanampiana baka aminao zegny hoe amin'ino iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Za mangataka famondrena aminao foana ya Allah. Ao hitantsika jiaby igny firy verset jiaby igny? Jiaby igny zao zany 5 verset miakatra. Ino amizay manahaka amizay? Raha ilaintsika amizay, raha important amin'ny fiainan'ny zanak'olombelona, ihdina sirata al-mustaqim. Ya Allah, ampahitsio zaho amin'ny lalan'ny nino? Lalan'ny, amin'ny lalan'ny fahamarinana, amin'ny lalana marina. Ihdina sirata al-mustaqim. Tariho zaho ya Allah, ampahitsio zaho amin'ny lalany mahitsy, amin'ny lalana izay misy hatsarana, amin'ny lalana izay mitahika anatin'ny Jannah, amin'ny lalana hitanao fa anao ny mahafantatra ya Allah hoe zavatra ty tsara aminakahy. Ya jamaa, lay antsika ny kosoaly io nikesin'i Allah subhanahu wa ta'ala hataka antsika io, anao mahita anao atin'ny silamo anao mbola wallah anao mbola mashallah silamo ty. Anao mety rajaba ataonao milamy satria anao nahazo rajaba ampahitsiana Allah subhanahu wa ta'ala ihdina sirata al-mustaqim. Ino amizay le fahiny? Fahiny amizay zany sirata alladhina an'amta alayhim ghayri al-maghdubi alayhim waladdallin. Io nambaran'ny ulama, io zany le détail-n'ny doanao amizay. Le tena doa zany izy le ambony va ihdina sirata al-mustaqim. Fa ty amizay zany ty anao zany avy mi-détailler am Allah subhanahu wa ta'ala hoe sirata, ino ma le sourate tadiavinao? Ihdina sirata al-mustaqim, ampahitsizo za amle lalana mahitsy. Anao mety fantatsika hoe ya Allah za ampody am jannatul firdaus. Anao amizay afaka manao détail ataovany am janna firdaus place misy zany zany hay atao zany miaraka am mpaminany sallallahu alayhi wa sallam za misy sahaba karaha zay, i le détail. Ty amizay zany ihdina sirata al-mustaqim de tena amizay sirata alladhina an'amta alayhim ghayri al-maghdubi alayhim waladdallin. Izay lalana zany hoe nasianao hasoavina anatin'ny lalanao, lalana izay misy hasoavina, hatsarana ndraiky nino, io le zavatra angatahako aminao ya Allah, fa tsy lalana izay misy hatezeranao na fahaverezana. Zaka aza atao mitafiditra amin'ny lalana izay misy hatezeranao ya Allah, na misy fahaverezana zay ankalavero za zavatra zay ya Allah. Ihdina sirata al-mustaqim. Maraindraina anao ya jamaa, anao mipitsaha anao baka mikosano mana atampodinao 30 fois anao amizany hoe ihdina sirata al-mustaqim. Baka le maraina anao zany sokafiny Allah subhanahu wa ta'ala amle fahitsy tarito zay ya Allah. Nambarany ulama le ihdina tarito, tsy hoe tarito karaha ndana. Zaho afaka miteny aminao hoe anao manontany za aia ma lalana mandeha amin'ny place karaha zay, anao afaka maiko karitiny ty zahava plan ty ndana anao mandeha. Fa ihdina sirata al-mustaqim, tazoma amin'ny tana zao, andao atsika andeha amin'ny zavatra. Dika zay Allah, zaho net andeso zaho amin'ny place zay mahatsara zaho. Fa tsy hoe mpizavanao za foana iny lalana mahitsy. Non non non, anao net mitazona za mandeha amin'ny lalana zay hoe ihdina sirata al-mustaqim. Lalana zay hoe hitanao mahatsara za jiaby nino amin'ny fiainananakahy. Dika zay, anao zany anambady teneny podipodiana bitsika ihdina sirata al-mustaqim. Ya Allah, tarito zaho amin'ny lalana mahitsy. Anao lay andiasa ihdina sirata al-mustaqim, tarito zaho amin'ny lalana mahitsy ya Allah. Lay anao zany misy nino asa zay mila ataonao, projet zay mila ataonao, ampodiana ihdina sirata al-mustaqim, tarito ya Allah, andeso za amle lalana mahitsy io ya Allah. Lalana zay misy hasoavina anao anatin'izy io, lalana nefa tsy lalana zay misy hatezerina anao, tsy lalana zany hoe zany dia asa ao bakao hatezerina anao misy aminakahy aminazy io, tsy lalana ya Allah hoe zany dia asa ao nefa lalana nitaiky za fahaverezana vao maika za mahadina anao koa, fa taova za midika anatin'izy io vao maika za manatona bika koa. Ihdina sirata al-mustaqim, ihdina sirata al-mustaqim, ataova ya Allah relation anakahy ndraiky anao zany za me mankarina anao foana amin'ny zavatra jiaby zay ataoko. Misy dikany io jama zay mahatonga antsika mampojo isan'andro amin'ny soala nataon'i Allah subhanahu wa ta'ala amin'ny suratul Fatiha. Lay anao manao doa io tonga de mpizavan'i Allah subhanahu wa ta'ala anao aiza lalany mora, aiza lalany simple, aiza lalana misy hasoavana omezan'i Allah subhanahu wa ta'ala amin'ny zavatra jiaby zay ataonao. Ay nilaza Allah subhanahu wa ta'ala walaqad atainaka sab'a min al-masani wal Qur'an al-azim. Ty aya ty nambarany Allah subhanahu wa ta'ala nomezanay anao, nambarany Allah walaqad atainaka, nomezanay anao. Izy mikoena amintsika tsirairay aminao. Izy ka ozely ma Qur'an izy namaky aya ty volany Allah miresaka aminao hoe walaqad atainaka, nomezanay anao sab'a, 7 versets. Ino 7 versets ty? Sab'a min al-masani wal Qur'an al-azim. Nomezanay anao vany Allah 7 versets zay ampodipody matetika ao amin'ino amin'ny boky masina al-Qur'an. Ino 7 versets io? Ino 7 versets ya jamaa? Sahabi al-Jalil anankiray niantsoiny mpaminany sallallahu alayhi wa sallam nambany avy anao ampianariko 7 versets manandanja anatin'ny boky masina al-Qur'an. Eto koa Allah miresaka 7 versets. Ilay nampianariny mpaminany surat al-Fatiha. Nambara sabi ya Rasulallah, tsy 7 versets na ka 6 versets. Nambaran'ny Mpaminany sallallahu alaihi wasallam, moa ve tsy nohenonao Bismillah igny? Zay mahatonga anao mamaky Coran vana alohan'ny verset numéro un Bismillah aminazy ao. Maha sept verset zay. Allah eto nambara fa namezany anareo sept verset moa apodipodinareo matetika amin'ny fiainanareo fa io zany anomezan'i Allah subhanahu wa ta'ala, ampahitsian'i Allah subhanahu wa ta'ala zany anao amin'ny zavatra jiaby. Ary tsy vitan'izay koa, Allah subhanahu wa ta'ala izy nanamboatra donia ty, ny résumé ny donia ty amin'ny zanak'olombelona, le olombelona zany important amin'ny donia ty. Azontsika? Le Allah subhanahu wa ta'ala koa zany tsy vitan'izay, le Allah subhanahu wa ta'ala manamboatra donia fa antsika ny résumé-n'i Allah subhanahu wa ta'ala donia ty amin'ny fisian'ny zanak'olombelona. Fa le Allah subhanahu wa ta'ala koa zany le nino? Nadotsy Kor'any, Soratul Nadotsy Kor'any koa ny résumé-ny amin'ny Soratul Fatiha. Nataon'i Allah subhanahu wa ta'ala Soratul Fatiha. Io izany sora fanabiafana Kor'any io. Bôkeo amin'ny Soratul Fatiha io koa ny fintinina aminay hoe Ihdina siratal mustaqim. Mila manambara antsika hoe landrany izany Soratul Fatiha, surtout landrany le Ihdina siratal mustaqim zay. Bôkeo tsy vitan'izay, Ihdina sirata al-mustaqim, andraiky sahaba nandeha nanao voyage. Lay eo nandeha nanao voyage, lay eo tamin'ny lalany, nisy le mpitondra tamin'ny tanàna zany tsy salama. Lay mpitondra iny tsy salama zany, iny zavatra nandalo. Tonga de izy kôfa tsy salama, Navy Sahaba anakiray navy tanilanazy namaky Soratul Fatiha, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmani Rrahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdina s-siratal mustaqim, Siratal ladhina an'amta alayhim, Ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Nivakin'ny Sahabi nampodipody nampodipody. Janga le mpitondra iny. Haintsika Sahaba nisy araiky navy tamin'ny Mpaminany sallallahu alaihi wa sallam, Ya Rasulallah, misy olona e nandeha namaky soratil Fatiha amin'olo tsy salama. Tsikitsiky Mpaminany sallallahu alaihi wa sallam nambany, azovy olo, ah fulany kay aty hoy izy. Nilaza Mpaminany sallallahu alaihi wa sallam taminazy, Karakôry nahaizanao fa Soratul Fatiha Shifa, Soratul Fatiha afaka mahajanga olo? Tena ahaizanao zay? Io Ruqya nambaran'i Pasteur io avy afaka mahajanga olo Soratul Fatiha. Dikan'izay ilay anao tsy salama anao mangala rano kely amin'ny kaopy anao, anao mamaky Soratul Fatiha sady sofinao fa tao tao. Anao mamaky io manome anao fahasalamana io. Io zany vantsika zany tsy jiaby ataonao zany am fiainanao io manandanja amin'ny doa jiaby atin'ny Coran hoe Ihdina sirata al-mustaqim atsika mba tahitin'i Allah subhanahu wa ta'ala amin'ny lalan'ino? Amin'ny lalan'ny marina, amin'ny lalana tsara, amin'ny lalana fa marina eo ola mitary koa le atin'ny fahaverezana, maro olo fa anao koa nampahitsiana Allah subhanahu wa ta'ala. Vantsika io suratul Fatiha mampianatra antsika koa hoe karakôry atao mangataka am Allah subhanahu wa ta'ala. Vanalohany vantsika mangataka am Allah subhanahu wa ta'ala atao karakôry? Deranao Allah subhanahu wa ta'ala koa mila deraina kesin'i Allah. Faharoa, anao miantso anaran'i Allah farany tsara satria eto nambarantsika Alhamdoulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmani Ar-Rahim Anao lehibe hinakinaka satria atsika mila mahay hinakinaka misy am donia jiaby hitanao reka am hinakinaka ny Allah fona nefany am donia eto 99 nazy io no réservé ny yaoum al-qiyama hinakinaka anazy no ilaintsika jiaby io hidirantsika aty ny janna hinakinaka anazy ny kahinao zany am suratil fatiha hinakinaka hinakinaka anazy zay vana faharoa vantsika hinak amin'ny anaran'i Allah fahatelo Malik Yawmiddin amin'ny alehibiasana azy. Anao ya Allah matanjaka, Anao le mpanjaka ny andron'ny Qiyama, Anao Rabbul Malaikatu wa Ruh, Anao le Tompon'ny zanak'olombelo ndraiky Tompon'ny Malaika ndraiky olombelo, Anao midera Allah karaha zay. Anao le nahamboatsa lanitra ndraiky tany ya Allah. Zay mahatonga Pasteur mangataka doa hoe, Allahumma inni as'aluka bi asma'ika al-husna, Allahumma inni as'aluka annaka anta Allah alladhi la ilaha illa anta al-ahadu as-samad al-ahadu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Anao tsy nitega, anao tsy natega, derana amin'io izy. Ata ulama sasany mivoaka hoe anao koa mangataka dua vakia ayatul kursi, satria ayatul kursi anao midera Allah subhanahu wa ta'ala, alohan'ny hangataka dua anao vakia ayatul kursi satria ao misy anaran'i Allah, ao fiderana Allah subhanahu wa ta'ala, alehibesinao Allah subhanahu wa ta'ala. Tsy zay va antsika? Fahatelo zay, tsy zay? Fahaefatra, anao milefitra amin'i Allah, dia anao mahamba ya Allah za nanao fahotana, ya Allah za mitavandra Anao, ya Allah anao zay mila manambany tenanao amin'i Allah subhanahu wa ta'ala, zay tsika zay tsika ilay tsika miteny hoe, ihdina sirata maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, antsika mahamba ya Allah hoe Anao ny Tomponay bôka Anao ny tavandrainay, Anao zay mila manambany tenanao zany io, ya Allah za kely, za tsisy dikany, za. Izay nahatonga Moussa alayhi salam mba tsy nangataka tamin'i Allah subhanahu wa ta'ala, izy nanambany tenanazy. Ayoub alayhi salam nanambany tenanazy, jiaby nanambany tenandreo devant Allah subhanahu wa ta'ala. Izay amizay zany le faha enao anao vao mangataka zavatra angatahanao amin'i Allah subhanahu wa ta'ala. Na vangonao, anao mangala dua anatin'ny Coran foana fa antsika iny dua iny fa en général. Dua anatin'ny Coran fa antsika dua raiky foana izy fa mamehy izy jiaby io. Na na bôkô zany afaka ampidirinao koa zany dua madinidiniky, dua zay nampianarin'ny Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam anao zany ataontsika ohatra zay mangataka hidaya zay, ihdina sirata al-mustaqim. Afaka ampidirinao koa amizay, Allahumma ya muqallibal qulub, ô anao le mamadimadika fo, thabbit qulubana ala dinik, ataova dua nino fonakahy ty mijanona anatin'ny silamo ty ato ato. Allahumma ya musarrif al-qulub. Ary zay dia te afaka ampidino amin'ny zavatra zay io Allah subhanahu wa ta'ala mampianatra antsika amin'ny dua io. Ary ampidiana matetika izy io amin'ny zavatra zay mahatonga olobentsika taloha matetika raha jiaby amin'ireo suratul fatiha, suratul fatiha foana satria ny haindreo zany fa izy mety nangalandreo amin'ny sens-ny hafa foana ny haindreo hoe ino le lanjan'izany suratul fatiha zay, sokafo amin'ny suratul fatiha zany, ataovy raha ataonao jiaby zany hoe ihdina sirata al-mustaqim, ampodiano matetiky na ino zavatra ataonao, na ino décision mety mampisalasala anao, ampodiana hoe ihdina sirata al-mustaqim, fa hitanao zany Allah mampahitsy anao amin'ny lalana tsara, atanao tena tsy manenina anao nangala safidy amin'ny zavatra iny, zay no resaka antsika niany mahakasika izany suratul fatiha zay. Fa amarintsika insha Allah bi idhnillah, atsika miezaka mijery koa ino le dua, ino le tsiambaratelon'ny dua anatin'ny boky masina al-Qur'an. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallah wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.